Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Monto plus Ankafiziny ny Monto Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 10 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Luxor, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao manaraka ny fotoana ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina ny Logité no rahanao amin'izao fotoana ary manasa anao ihany koa hijery izany hatramin'ny farany handeha ary ho arahana avy hatrany ireo vaovao misongadina. Ny ampy 9 indray ny tranga vaovao ny coronavirus ary avy eto Antananarivo avokoa ny 10 ao anatin'izany raha ny tatitra voaray tamin'ity androany ity ny ampy ireo nodimandry lavony izay tsy mikaretina Covid-19 izany hoe tafiakatra 20 ny fitambarana hatramin'izao 7 kosa andany izay ireo manana fahasarotana eo amin'ireo sotraretina na ny forme grave ary 17 ny isandreo sitrana vaovao ka ny 13 tao anatin'izay avy any amin'ny faritra Atsinanana avokoa handeha arahana ny fintiny antotanisa mikasika ny fivoarana ny tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara. Ny ampy 2 indray ireo nodimandry lavon'ny coronavirus izany hoe 20 zao no isan'ireo nindaosy ny fahafatesana vokatra izay valanaretin'izay. Ny ampy 7 ny tranga vaovao taorin'ny valim-pikarohana azo avy amina laboratoara misa 3 izay mitsinjara toy izao. 7 ny fitiliana no sahan'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux. 7 ny fitiliana nataon'ny laboratoara LA2M ary misa 5 ny fitiliana ny andreketan'ny laboratoara tao amin'ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrenaval. Tahak'izao kosa ny fitsinjarana ireo tranga vaovao misa 7 ny 5 avy eto Antananarivo, iray avy any Moramanga, ny ambiny kosa tsy mbola eo am-pelatanan'izy ireo hoy ny tatitry ny profesora Vololotina Antamary Daniel. Ny forme grave 7 dia mitsinjara ho toy izao ao be felatanana ny raisina tanana ny 12 amin'izy ireo eny Anosiala ny 7 eny Antotapenaka ny 4 Antsirabe ny 2 Morafeno ny Tomasina ny 2 ary hôpitaly Analaknina ny Tomasina ny anankiray. Izay ireo forme grave 7 ireo. 17 ny isan'ireo sitrana vaovao araka ny tatitra voaray androany. 13 amin'ireo avy any amin'ny faritra Atsinanana ary ny 4 avy notsaboana tao amin'ny hôpital Joseph Raseta be Felatanana. Hatramin'ny faharoan'ny volana Jolay, 7 sy 303 alina ny fitambaran'ny test PCR efa vita. Raha fitinina kosa ny taremarika maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara, nanomboka tamin'ny 17 mars hatramin'ny 2 Jolay, 12 sy 502 ireo olona mitondra ny tsy mikaretina. 7 sy 10 no efa sitrana amin'ireo, raha toka 7 sy 700 no isan'ireo mbola manaraka fitsaboana. Tsikaritra tamin'ity herinandro ity fa niakatra ny isan'ireo tranga vaovao teto Antananarivo. Ambony indrindra amin'izany ny tamin'ny Alarobia 2 Jolay satria nahatratra 7 Azo lazaina hoe nanatombo avy roeny oharina ny tamin'ny Alatsinainy izay ny isa 7. Mihoatra ny 7 kosa raha tsy ahivina ny tranga vaovao teto Antananarivo ny talata faran'ny volana Jona ary izao ny tombo 5 izao indray ho an'ny androany.
Vaovao tsy mifanalavitra amin'izay antotanisa mikasika ny coronavirus izay dia anivelany olona hatrany amin'ny 4,000 no sitrana tamin'ny Covid-19 izay mpiangona ao amina fiangonana iray any Korea Atsimo no nanambara ny fanomezana rà na ny plasma ho an'ireo marary nivelana retina anisan'ireo mitentina hatrany amin'ny 3,7 tapitrisa miliara $, ho an'ny fitsaboana ity aretina ity. Fikambanana ara-pivavahana miorina ny Korea Atsimo antsoina hoe Shonji Church of Jesus no nilaza fa mahery ny 4,000 ireo mpikamban'ny fiangonana sitrana tamin'ny Covid-19 izay vonona ny hanome rà plasma mba hamokatra fitsaboana vaovao. Tentina 3,7 tapitrisa miliara $, eo ny sandany rà raha toka 500 mililitatra no omeny marary tsirairay 4,000 isa. Sarotra ny hanafainganana ny fampiroboroboana ny fanafody ho an'ny Covid-19 raha marary sitrana 200 ihany no nanambara ny fahavonona ny hanome rà. Ny fanomezana be dia be amin'ireo marary sitrana amin'ny fiangonana Shonji dia hamany olona ny tsy fisian'ny rà amin'ny fikarohana, hoy ny tompon'andraikitra avy amin'ny Green Cross Pharma, orinasa misahana amin'ny farmasia any Korea. Nandritra ny ampahefany voalohany tamin'ity taona ity, ny fianaky ny tsimokaretina haingana dia namely ireo mpikambana tao amin'ny fiangonana tao Daegu any Korea Atsimo izay nisehon'ny famantarana voalohany ny krizy niaraka tamin'ny adihevitra momba n'ireo mpizahatany avy any Chine talohan'ny findrany tamin'ny mpiangona. Niresaka tamin'ny manam-pahefana momba ny fahasalamana izahay ary niezaka nametraka drafitra momba fanomezana. Ny sasany tamin'ireo mpikambana sitrana dia efa nanolotra amin'ny anarany manokana ho fankasitrahana ny fanampiana avy amin'ny governemanta sy ny ekipa mpitsabo. Naneo ny faniriany izy ireo handray anjara amin'ny fanampiana amin'ny fiarahamonina, hoy ny tompon'andraikitra iray avy amin'ny fiangonana io. Ny governemanta ao an-toerana sasany any Korea Atsimo tato ato dia nametraka ny fanoherana ny fiangonana tamin'ny fiampangana, fa tsy niara-niasa tamin'ny manam-pahefana ny fiangonana tamin'ny tsy nandefasan'ny lisitra ireo trano sy mpikambana ao amin'ny fiangonana. Tsy nisy porofo fa i Shonji dia nanome lisitra tsy feno nanovaina ary tsy nisy afa-tsy fitoviana kely, hoy King Kang-lip, lefitry ny minisitra momba ny fahasalamana. Ny fikarohana akademika momba ny Shonji sy Covid-19 fa nilaza fa ny fiangonana dia nanome ny lisitry ny Koreana tatsimo mpikambana 9 andro taorian'ny fangatahana, ary zany tamin'ny voalohany dia tsy nazava raha ny fanakatonana fotodrafitrasa sy ny fananana dia tokony ho tafiditra ao ny rehetra ka nangataka ny lisitry ny trano fonenana ny governemanta. Nilaza ny mpandrindra ny fampahalalam-baovao avy eo amin'ny fiangonana fa hiara-iasa feno amin'ireo fanadihadiana avy amin'ny mahasovin'ny governemanta ny fiangonana. Tombanana ho rampitso kosa no ivoaka ny valin'ireo fitiliana ho an'ireo natao fakana singa andiany voalohany teny amin'ny centre médical Covid-19 eny Andohatapenaka. Marina fa ny laboratoire LA2M no misana ny fikirakirana izay fitiliana izay sy mamoaka ihany koa ny valin'izany afaka 720 ora na ihany koa 270 ora aty aoriana, manodidina ny 300 isan'andro ireo olona izay tonga eny amin'ny villageoire Andohatapenaka liana amin'izay fanaovana fitiliana faobe izay mahery ny 50 kosa hatreto ny mpiasan'ny fahasalamana mandray an-tana azy ireo eny antoerana raha ny vaovao voaray ihany koa. Entitra kosa ny fepetra niraisy avy eo anivon'ny zandarmaria am-pirenena manoloana ny fiakaran'ny antotanisa mahakasika izay tsimokaretina coronavirus izay indrindra fa ho an'ny eto Antananarivo manokana. Maro ireo mbola miny mandika ny lalàna izay hiarany sazy avy hatrany. Fiara-miisa 1,320 no nahiditra Fourrière satria saika ivoaka ny faritra Analamanga na dia hoaza ny fandrarana ny tsy fahafahana mivezivezy any amin'ireo faritra hafa ihany koa. Ankoatra izay dia mbola maro ihany koa ireo olona tsy manao sy tsy mitondra ny arotava teny Andalambe teny. Ireo rehetra ireo no entiny Aina Rabarsoa sy Rivonirina tekaleo amintsika. Isan'ny andraikitra lehibe tsy maintsy raisin'ny zandarmaria-pirenena ny fanaraha-maso ny fivezivezena eto amin'ny faritra Analamanga amin'izao ame anara-pahasalamana izao. Mihamafy ny fepetra ny raisina satria tsy mitsaha-mitombo ny atotanisa vaovao marina fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus indrindra eto amin'ny faritra Analamanga. Mbola maro ireo amin'ny tsy manaja ny fepetra efa napetraka ka niara-nisa azy avy hatrany. Isan'izany ny fivoahana ny faritra Analamanga. Dia indrindra amin'ireo faritra mivoaka Analamanga
dia misy ireo tomobile izay tsy fivezivezen'ny olona dia tena ferina zany fivezivezen'ny olona. Dia misy tomobile raha ohatra zao misy 2 mahery no nisavaina tataon'ny faritran'Alamanga zany amin'ilay mivoaka ny RN4 RN2 RN7 dia nisy araiky amin'ny 30 no naverina. Dia nandritran'izay zany misy 5 koa ny fiarakodia naiditra forera. Ankoatra izay, mbola ahitana olona tsy manao aro-tava-trano mivezivezy eny an-dalambe. Mbola miatra ny fanasaziana azy ireny toy ny teo aloha. Raisina an-tsoratra avokoa ny mombamomban'ireo olona ny mandika lalàna ireo, ka raha mbola mamerikelika dia miakatra fitsarana avy hatrany araka ny lalàna mipetraka. Manjatony mahery raiky amin'ny 70 ihany koa ny olona mbola tratra tsy manao aro-tava. Dia ireny olona ireny zany akoatra ny hoe fanaovana asa ho an'ny tombotsoa iombonana dia tsy maintsy raisina an-tsoratra koa zany ilay izy anaovana procédure. Fa raha mbola mamerikelika zany izy dia alefatsika any amin'ny tribunal izy satria milaza an'izay ny lalàna raiky amin'ny 70 ohatra raiky amin'ny 10 mahakasika ny situation d'exception. Mbola miatra eto Madagasikara ny hamerana ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao, ka tsy ny eto amin'ny faritra Analamanga ihany no entitra amin'ny fiarovana sy ny ady atao amin'ny valanaretina Covid-19. Mitohy isan'andro ihany koa ny fanasaziana ireo olona tsy mety na minitsy manao aro-tava ny Mahajanga. Betsaka ireo olona no efa voasazy. Raha ny omaly sy androany dia miisa 770 sy 900 ny isan'ireo olona voasazy sy nanao aro-tava tany Mahajanga. Naorina tamin'ny fiarabe ny tafika malagasy izy ireo ka hoentina amin'ny toerana manokana izay tokony hodiovina. Tamin'ny androany dia niteny amin'ny faritry ny Seranatsambon'ny Mahajanga no nanatanterahana izany. Faraka ny fanapa-kevitra izay noraisiny fitondrana Foibe dia miverina an-tsekoly avokoa ireo mpianatra amin'ny kilasy mpanadina tao anatin'izany ny distrikany Toamasina voalohany izay nanomboka niverina an-tsekoly sy nampidra ireo mpianatra nala fanadina tamin'ity androany ity. Namoaka fanambarana kosa nefa ny DIDEC na ny direction des écoles catholiques fa isy ny fanatanterahana ny fanadinana manokana ho an'ireo sekoly katolika raha ho an'ity taona 2024 ary voakasika ao anatin'izay indrindra ireo hiatrika ny fanadinana CEPE sy ny BEPC ao anatin'izay sekoly katolika izay Ianarabarisoa Rivinirina Tekaleo. Nanatanteraka ny baiko nomena ireo sekoly any Toamasina androany maraina. Niverina ny asa avokoa ireo mpampianatra rehetra, saingy mbola maro kosa ireo mpianatra no tsy tonga raha ho an'ny CEG Ratsimilao manokana ny amin'ny distrikany Toamasina voalohany. Misy ireo lamina ara-pampianarana napetraka amin'ny aloha mba hamaranana ireo fandaharam-pianarana isaky ny taranja. Nanavisina ny famerenana mba hanatsarana ny voka-panakinana. Tamin'ny CEG Ratsimilao dia magnaraka tsaka sy andavany ny baiko izay nomeny fitondram-panjakana zay. Nefa nazanatsy zany misy ny lamina ara-pedagogika izay apetraka, misy ihany koa ny lamina ara-pahasalamana izay tsinjovana an'ireo mpianatra reo. Zany hoe eo amin'ny lafiny ara-pedagogika zany dia hoe amin'izao fotoana zao zany efa miverina tanteraka zany ny mpianatra ary tonga daholo zany ny mpianatra. Fa ny mpianatra foana zany mbola maromaro zao ny tsy tonga, manodidididina eo amin'ny centaine akeo zany raha araka ny relevé d'absence izay tonga am-pelantananay no tsy tonga. Nametraka rindran-damina ihany koa ny sekoly noho ny mbola fisian'ny amiana ara-pahasalamana ho an'ny mpianatra kilasy fahatelo manokana ao amin'ny CEG Ratsimilao. Miisa 420 izy ireo no zaraina amin'ny efitrano 20. Mpianatra iray isaky ny W mila manao aro-tava sy manasa tanana amin'ny savony avokoa ny mpianatra sy ny mpampianatra alohan'ny hidirana ao amin'ny efitrano mpianarana. Amin'ny lafiny ara-pahasalamana dia rahantsika malala moa zany ny zava-misy dia ny fametrahana ny fepetra rehetra mikasika ny distanciation sociale zany dia tsy maintsy najaina mbola mipetraka ihany ny fepetra izay napetraka tamin'ny voalohany igny ka hatramin'izao. Zany hoe
mpianatra raikiraiky zany isaka ny tableau banc isaka ny ao an-dakilasy ary na ny mpampianatra na ny mpianatra dia samby manao kasobosy daholo ary samby amporosihina manasa tanana ny alohany hiditra anatin'ny salle de classe ka eto zany dia samy manentana ny ray aman-dreny ihany koa amin'ilay fitandrovana zay fahasalamana zay satria laha tokana miaina mba hanampy anay mpampianatra amin'ny fagnanaran'ireo zaza ireo mba samby anao kasobosy na aty an-tsekoly na ny eny an-dalambe eny fa na any amin'ny fiarahamonina zay misy anjareo tsiraikiraiky. Ezahin'ireo mpampianatra ovintaina anatin'ny iray volana ireo fandaharam-pianarana isaky ny taranja na nisy aza ny fahabanganana nandritra ny fotoana tsy nianarana. Ny fanadinana andrana kosa dia mankina amin'ny fivoahan'ny daty ofisialy izay avoaka ny fitondrahana no anatanterahana izany. Raha toka efa nametraka ny tetiandro manokana anatanterahana ireo fanadinana andrana CEPE, PEPC, baccalauréat ny sekoly katolika araka ny fanambarana navoaka ny DIDEC na ny direction des écoles catholiques. Ka ny 7 hatramin'ny 15 jolay 2024 ny CEPE, ny 20 hatramin'ny 12 jolay 2024 kosa ny BEPC ary ny 17 jolay hatramin'ny 4 aogositra 2024 ny baccalauréat. Fa isokatra manomboka amin'ny alatsinainy izao ireo kioska manokany JIRAMA natao andraisana ny fitaraina an'ireo mpanjifa indrindra fa ireo nahazo faktiora ambony lavitra noho ny mahazatra. Mampanantena ny JIRAMA fa tsy misy ny fanapahana jiro sy ny rano na mihemotra aza ny fotoana andoavana ny faktiora. Taorian'ny tanjon'ny orinasa JIRAMA ny hanatsarana hatrany ny tolotra arabaritra indrindra fa ny amerenana indray ny fatokisan'ny mpanjifa azy ireo raha ity fanadiadiana nataony miaro sorojy ravaka sy rivinirina tekaleo ety. Ny aiky ny orinasa JIRAMA fa nisy ny tsy fahatomombanana ka lasa niteraka savorovoron-tsaina ho an'ny mpanjifa ny fahazona andiana faktiora indroa na intelo ao anatin'ny volana iray. No marian'ny tompon'andraikitra nefa fa fanatsarana eo amin'ny tolotra arabarotra no kendrena indrindra ialana amin'ny filaharam-be rehefa mandoa izay faktiora izay. Rehefa nanao facturation par lot za dia mba ialana amin'ilay filaharana be any amin'ny JIRAMA reny rehefa tonga ny fotoana fandoavana facture zay zany mitanjona tamin'ireny. Dia ny facturation estimée mba ialana koa ny indraindray hoe tsy voaray zany ny relevé dia estimena araky ny consommation patient'le olona zany mba ialana hoe izy cumule zany le paiement. Izay rehetrarehetra dia tao anatin'ny fanatsarana somary misy tsy fahatombanana na mety hoe tao amin'ny application an'le résolution zany no misy somary fitavozavozana zany na ohatra zany na hoe tsy araka tsara ny application le izy amin'ny anaran'ny JIRAMA sy dia mametraka sy mamerina satria efa misy moa zany natao ny fialantsiny izahay ho any ireo izay miatraikana izany mety misy lesoko tao anatin'ny fanatanterahana ny ezaka fanatsarana ny lafiny arabarotry ny JIRAMA izany. Fanamby apetraky ny orinasa JIRAMA ny amerenana indray ny fitokisan'ny mpanjifa noho izany manomboka amin'ny alatsinainy 9 jolay izao osokafana ny kioska manokana andraisana ny fitarainan'ireo mpanjifa indrindra ireo nahazo faktiora ambony lavitra noho ny mahazatra. Apetraka eny amin'ireo maso ivoan'ny JIRAMA misa 4 eto Antananarivo ilay kioska manokana manampy ilay efa amperinasa eny Antanimena. Ny fitarainan'ireo mpanjifa zany dia ho jerena eo atoerana ary tadavana vahaolana eo atoerana. Ny mpanjifa rehetra zay nahazo faktiora ambony lavitra noho ny mahazatra dia nandray fanapahan-kevitra ny orinasantsika JIRAMA fa mahazo mandoa tsikelikely an'io faktiora an'io hatramin'ny 9 bolana. Raha toa ka misy fahadisony eo amin'ilay index sans compteur, hoe fandraisana ny index sans compteur dia mazava ho azy fa ahitsy avy hatrany io fahadisony io ary amerenana ny faktiora amin'ny laoniny zany.
raha misy olana hafa zay tao amin'ny jirama ny responsabilité ka nahatonga fiakaran'ny facture dia amboariny ny facture iny a mba hitovy amin'ilay facture mahazatra ary mitady vahaolana miaraka amin'ny mpanjifa ny jirama mba amerenana amin'ny laoniny zany ny zava-misy a mahakasika an'io mpanjifa io. Mariana fa misy ny fanatsiajiana nataon'ny jirama tamina mpanjifa manodidina ny 2 alina ka ny 500 tamin'ireo no niaran'ny olana tamin'ny resaka facture raha ny fanazavana trany. Mpanjifa mila mandray ndraikitsika zany hoe rehefa misy fitaraina nataonao tsy lany andro anatin'ny Facebook fotsiny na foniny fa tongava any amin'ny jirama tondra ilay fitaraina satria tsika manana zo henoina manana zo zany hoe henointsika rehefa mitaraina manana zo tsika droit à l'information no ampafantarina tsika izy ary mananjoko tsika ho beazina arakan'izay hoe beazina tsika zao hamonjy any jirama hoe rehefa misy zavatra tsy mety na tsy mifanaraka amin'ny sainao any anatiny any. Mampafantatra ny mpanjifa rehetra eto Antananarivo ary ny jirama fa miverina toy ny mahazatra ny fizarana facture zany hoe facture iray ihany isam-bolana tsy 10 andro intsony ihany koa fa nahemotra hatramin'ny faran'ny volana ny fe-potoana fandoavana facture ary tsy misy ny fanapahana jiro na rano ataon'ny jirama na manemotra ny fandoavana facture azan'ny mpanjifa mandritra ny vanim-potoanany fihiboana araka ny fanambara ny filohan'ny repoblika. Mitarika ny tsy fitovik-hevitra eo amin'ireo solombam-bahoaka sy ny firaisamoam-pirenena ny fanovana sy ny fandaniany solombam-bahoaka ny volavolan-dalàna vitsy mandrafitra ny pôle anti-corruption omaly na ny PAC tafiditra ato anatin'izany ohatra ny fampienana ny feptom-piasan'ny mpitsara eo anivon'izay fitsarana manokana ny PAC izay lasa 3 taona raha toa ka 4 taona izany teo aloha mariky ny tsy fangararana izany ho an'ireo firaisamoam-pirenena voalaza ihany koa mantsy fa voafetra ny dossier na ireo antotan-taratasy izay ho tsaraina ny ity fitsarana manokana izay natao hijiriana ny kolikoly ity manazava ny mikasika izay Piardina Razafitra Manina sy Anja Rakotoray. Nambarany solombavam-bahoaka androany famanana fahefana manolalana izy ireo ary afaka mitondra ny fanatsarana ireo firaisamoam-pirenena mahakasika ny fanovana izay netry izy ireo mahakasika ny rijan-teny amin'ny tolo-dalàna mandrafitra ny ratsa-pitsarana misahana ny adiny mikolikoly na ny PAC. Mandidina ny 4 teo mantsy ireo volavolan-dalàna sy mpanovana anefa ambaran'ny firaisamoam-pirenena homendrika tsy fangararana amin'ny asan'ny PAC. Isan'ny nasiana fanovana izao ohatra ny tsy tokony hanagejana ny fanana ny voapanga iray raha toa ka tsy mbola nivoaka ny valim-pitsarana azy izay manambara fa voaheloka izy. Nokitihana ihany koa ny fe-potoana izay iasan'ny PAC noferana ho 3 taona raha toa ka 4 taona teo aloha ary ihany koa ny fanalana ny mpikambana ao amin'ny PAC raha misy fandikan-dalàna ataon'izy ireo. Isan'ny songadina indrindra ny fanesorana ny fahefan'ny PAC hitsara ny raharaha ara-bola sy ara-toe-karena izay ambarany solombavam-bahoaka fa azo atao ny fahefana mahazatra. Resaka fandikan-dalàna amin'ny resaka économie sy resabola infraction économique et financière zany. Izay no mahabe resaka avoaka ny fiarahamonim-pirenena izay lazaiko eto hoe afaka miteny ianareo manatsara n'izany lalàna zany raha misy hevitra avoay fa izahay kosa solombavam-bahoaka ny fahefana anananay mampanao lalànanay dia avy amin'ny vahoaka ary ao anaty lalam-panorenana ka tsy azo soketaina fotsiny hoe tsy mety ny zavatra natao fa atsarao fa matoa io tsisy afinafina zany napetraka ny tolo-dalàna ity amin'ny birao ny antenimieram-pirenena dia nalefa any amin'ny gouvernemanta hakana ny heviny ary rehefa natao ny assemblée dia natsona daholo ny mpisehatra ao anatin'ny ady amin'ny kolikoly namoaka ny heviny namoaka ny zay tokony atao fa ny mahagaga dia hoe raha solombavam-bahoaka ve ny manao lalàna ka mandeha malaky ny fomba fampandaniana azy dia akinafinafina zany fa rehefa gouvernemanta ny mahazatra antsika hatramin'izay dia gaga atsika raha misy solombavam-bahoaka manana finiavana manao ny asa ny ara-dalàna dia soketaina ohatr'izany. Nambarany firaisamoam-pirenena androany fa tsy nisy ny fampahafantarana mialohan'ny fandaniany solombavam-bahoaka izany. Misy ambadika politika raha teo ireo ka manay izy ireo ny amin'ny isi ny kolikoly goavana ambadika io fanovana io. Mifangaro ary tsy misy mampiavaka azy intsony mantsy ny andraikitra sahany ireo rantsana miady amin'ny kolikoly eto Madagasikara.
ny aya zany ao anatin'le izy dia misy olona tiana ho apetraka avy eo a lasa tsy stable le fitsarana maleo tena tokoa hoe le fitsarana satria le olona zany vao hiasa dia efa hoesorina sady ka asa hoe misy olona tiana ho apetraka avy eo anatin'le izy. Ny zavatra faharoa dia le hoe izay rehetrarehetra mikasika ny crime économique sy ny financier dia ho akisaka zany a tsy ho tsara impact intsony dia mbola maneho ny ayay anay foana zay hoe misy olona tiana ho arovana avy eo anatin'le izy. Ny zavatra fahatelo farany dia hoe be da be ny fiarahamonim-pirenena misehatra ao anatin'izany hoe ady amin'ny kolokolo zany ary izay mampisy ny démocratie hoe rehefa mahadémocratie ny démocratie dia mandray anjara participation zany. Rehefa kasa hanovana io nefa izy tsy niantso tsy nampandre fa natao ny tany mangingina tany le izy mantsy. Nilaza ny mpitondra teny ny gouvernement Tandroany fa tsy nisy baiko avy amin'izy ireo ny tokony hanovana ireo tolo-dalàna ireo fa avy amin'ny solombavambahoaka manokana noho izy ireo manana fahefana ny anolalàna. Mbola andrasana ny fankatoava ny antenimieran-doolona izany. Maromaro ireo volavolan-dalàna lany teny amin'ireo parlementaira dia ny antenimiram-pirenena sy ny antenimiran-doolona nandritra ny fotoana izay fivoriana ara-potoana natrehin'izy ireo voalohany tamin'ity taona ity. Isan'ny nisongadina manokana teny anivon'ny antenimiram-pirenena ohatra ny fitsanganan'ny Vaomery izay tariny solombavambahoaka Tsabodikay Honoré isahana ny fandiniana ireo antota taratasin'olona iahina ho nanao kolikoly izay ho alefa ho tsaraina ny anivon'ny ACJ. Teo ihany koa nefa ny fitondrana ny fanovana teo amin'ny fomba fiasa ny pakaraka ny vaovao efa notanterina teo nofarana androany tamin'ny alalan'ny tatitra izay nataon'ny HCDDED ny fivoriana araka ny fanazavana dia mandray fitarainana avy amin'ny mponina ary mitondra izany eo anivon'ny antenimiram-pirenena ity komiti ity ndorana mikasika izay vaovao izay. Misy teo amin'ny enina teo eo ireo volavolan-dalàna no laniana teny amin'ny antenimiram-pirenena nandritra ny fivoriana ara-potoana. Teo ohatra ny fandaniana ny lalàna mifehy ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety. Eo ihany koa ny fankatoavana ny famokarana ny fivarotana toaka gasy. Isan'ny tanteraka teny amin'ny antenimiram-pirenena ihany koa ny nahavoafidy ny Benay vofolo lefitry ny Seny. Tafatsangana ihany koa ny Vaomera izay tarihan'ny solombavambahoaka Tsabodikay Honoré. Isahana ny fandiniana ireo dosie an'olona iahina ho nanao kolikoly izay ho alefa ho tsaraina eny amin'ny HCJ. Fa ihany koa ny fanovana goavana nentina teo amin'ny PAC na ny ratsa-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly. Nanaraka anazy tao nisy ny fankatoavana indray ny LFR loi de finances rectificatif izay nisy nikitihana tany amin'ny Sénat dia naverina taty amin'ny antenimiram-pirenena dia nankatoavinay zany le zavatra novan'ny Sénat ao anatiny. Dia fotoana iasan'ireo membre ny PAC ireo zany satria resaka fanovana andininy lalàna vitsivitsy lalàna mifehy an'izany pôle anticorruption zany. Mifehy-potoana nisy niresana tao ny andeha amin'ny teny ohatrana nahoana ny anatin'izany koa zany ny compétenceny satria matetika zany resaka ny habeny vola izay misy olana zany nentin'olona amin'le PAC dia kanjoka tsy hita tsara zany hoe inona ny tena ny antony le corruption nefa ny tena nanganan'le io pôle anticorruption io. Nofarana tamin'ny tatra izay nataon'ny HCDDED ny fivoriana androany izay rafitra mandray ny fitarainana avy amin'ny mponina momba ny fomba fiasan'ireo fikambanana maro samihafa ary mitondra izany eny amin'ny antenimiram-pirenena. Na nisy teny mikasika izay ireo solombavambahoaka sasany amin'ny tokony hanampiana ny teti-bola ampiasainy io rafitra io. Raha miteny hoe andana mitoga any amin'ny Bianco, mitoga any amin'ny PAC ohatra, mbola mila avoka le olona. Da ndraiky na manao taratafy fitokana tsy le vahoaka tena sahirana. Kanefa hitanay olana tamin'izareo zany teny hoe mbola tsy mahintsy amin'ny Madagasikara. Dia izay moa zany hiteny any amin'ny tompon'andraikitra na ny ministry finance na ny arisara hoe mba tokony ampiana budget an'izareo satria izahay zao aty amin'ny solombavambahoaka daholo le fitarainana rehetra nefa rehefa tena jerenay le asan'izareo zany dia zareo tena mametraka ny fitondrana tan-dalàna. Nanomboka ny volana Melasa teo ny fivoriana ara-potoana n'ireo solombavambahoaka teny amin'ny CCI Ivato ka amin'ny volana Oktobra no hanatanterahana ny fivoriana manaraka. Andrasana eo anelanelan'izay raha misy ny fampiatsoana ireo solombavambahoaka amin'ny fivoriana tsy ara-potoana.
Nampatsiahy ny mbola maro anisa azy ireo ny voninkomin'Antananarivo renivohitra ny mpanolotsaina avy amin'ny IRK nentin'izy ireo naporofona ny fanohana ny ben'ny tanàna nalan'iny ireo lahadinika maromaro nandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany nataon'ny firakevitry ny tanàna lavin'izy ireo ny filazana fa misy ny fanitsakitsahana n'izo ny mpanolotsaina hafa izay tsy mitovy firehana amin'ny IRK sy ny fanambazana vola ireo mpanolotsaina avy amin'ity antoko ity ihany koa. Misy ny tsy fitovy-kevitra amin'ireo mpanolotsaina Antananarivo, ireo mpanolotsaina manohana ny vinany ben'ny tanàna izay avy amin'ny IRK ny ankamaroany. Tsy misakana ny fampandrosoana nefa io fahasamihafan'ny fijery io raha ny fanazavan'izy ireo satria hatreto dia ny mpanolotsaina avy amin'ny IRK no maro anisa ao anatin'ny firakevitry ny tanàna ka nahafahana nandany ny ankamaroan'ireo lahadinika ny fantohana nandritra ny fivoriana ara-potoana natrehina farany teo. Ny dikan'izay tompoko dia ahafahany ao mpanantanteraka manao ny asa rehetra izay atao amin'ity taom-piasana 2024 ity mba hamerenana ao zako teo amin'ny laoniny sy amin'ny variny sy ny filaminana indrindra fitsonjovana ny fiainan'ny mponina eto Antananarivo. Raha tsy laninay ity zavatra ity tsy tapaka ity dia lasa be deaibe ny zavatra tokony tanterahana nefa mety tsy ho vita. Ka noho izany dia mila ny fankatoavan'ny mpanolotsaina ny tanàna ilay izy ary akafaliana lehibe mitenenana hoe lany 29 francs sur 55 le IPAM ohatra izay isaorana iarahana amin'ireo namana indépendance sasatsasany nahafahana nakatoa an'io fidirana Antananarivo ao anatin'ny Grand Tana io. Namafizin'izy ireo ny mbola anohanana trano ny ben'ny tanàna milavindreto mpanolotsaindreto kosa ny filazana fa misy ny fanitsakitsahana anzondreo mpanolotsaina tsy mitovy firena aminy, tsy misy ihany koa ny fanambazana vola ary malalaka ny mpanolotsaina amin'ny safidiny hoy ny IRK. Hatreto noho izany dia mbola tsy mivoana amin'ny fanatanterahana ny velon'ny arivo ny lalana izoran'ireo mpanatanteraka amin'ny fanarenana ny Asan'Antananarivo eo nivo ny fiadidiana ny tanàna. Any Majanga dia sehatra isan'ny voamafy noho ny Covid-19 raha ny fizahantany any amin'ny faritra Boeny tahaka ireo faritra hafa manerana Madagasikara na ato avokoa aloha ny etsika rehetra any antoerana mahatsiaro sahirana araka izany ireo mpandraraha izay mivelona sy misehatra ao anatin'izany fizahantany izany raha ho an'ny Mahajanga manokana. Manantsoava avy amin'ny fitondram-panjakana izy ireo mba hijerena akaiky ny olana izay hiatrehana amin'izao fotoana izao. Mikatso tanteraka ny tontolo ny fizahantany raha ao amin'ny faritra Boeny araka ny fitarainana n'ireo mpandraraha vokatry ny valana aretina coronavirus. Foana avokoa ny fandaharam-potoana rehetra izay fanao isan-taona ny Boeny ka mahatsiaro sahirana tokoa ireo mpandraraha maro, indrindra ireo trano fandraisam-bahiny izay mikatona ao anatin'ny volana maromaro tao Mahajanga noho ny tsy fisian'ireo mpizahantany intsony. Hatreto tsy misy tantsorika avy amin'ny fitondram-panjakana na kely aza hoy ny fitarainan'ireo mpandrarahany amin'ny faritra Boeny. Anisany mampidi-bola betsaka ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana nefa nisehatry ny fizahantany ary isan-taona teo aloha mahatratra 100 n'ireo vahiny tonga mitsidika ny Mahajanga. Fanataondroany fisarihana nataon'ny Soredima tamin'ny alalan'ny lalao Talia olona 5 no voasarika azo ny loka goavana na dia ny moto Peugeot izany. Olona 100 ihany koa nefa ankoatra ireo no nahazo ny loka izay efa nomanina ho azy ireo teny antoerana handeharana ny makasika izay. Androany no nosarihana ny anaran'ireo tsara vintana tamin'ny lalao Taliano karakarain'ny Soredima ho an'Antananarivo sy ny faritra rehetra manerana nosy. Nanomboka ny iray martsa lasa teo hatramin'ny 1 martsa no voatondro anaovana ny lalao, saingy voaterina emitra ny fe-potoana farany na ahafahana nandray anjara no ny toedrarara ara-pahasalamana. Ny farana 7 jiona teo araka izany ny lalao. Moto Peugeot no isan'ny loka goavana tamin'izany ary ireo 5 voalohany no nahazo. Tsy diso anjara ihany koa anefa ireo 100 voasarika nandray anjara tamin'ity lalao ity. Nirina Karina Marie Patricia fa ianao zany no nahazo an'izay moto fahatelo izay.
sarotry dia sarotry tokoa anaty trano fisarihana daholo ny olona rehetra fa noho ny amiana ara-pahasalamana dia police de jeu no isolo tena nitsika rehetra anatanteraka izany dia misy ny officier tovo ao dia fahitantsika ato fa mandeha ny fisarihana Antalya ny loka ho azo amin'izany moa manako tsara vitany dia moto Peugeot Kisby anankidimy sy pahoan'olon-droa miavana ressort anankidimy dia jeune ao amin'ny tambo suite anankidimy hoan'olon-droa ihany koa izy io misy ny machine café taf espresso be café Italie dia misy ny fanaovam-bolo Remington telopolo isa miaraka amin'ny épilateur dia ny farany indrindra panier garni 10 isa be izao ho an'ireo tsara vitany izany hoe loka 100 no zaraina ho an'ireo rehetra tsara vitany tady ny hetsika manaraka izany izay hoe inona no jeu atao manaraka erahana amin'ny Italia dia manasa antsika anaraka ny pejy ny Italia Madagasikara. Nivantana tamin'ny pejy Facebook ny Italia ihany koa ity fisarihana natao tao amin'ny Soaredia Mankorondrano ity. Mbola azon'ny rehetra jereny izany raha toa tsy nahatratra ny fampitana mivantana tamin'ny maraina. Ny fizarana loka dia ataony 10 Jolay ho avy izao amin'ny 10 ora eto amin'ny Soaredia Matrano. Ho an'ny fangaraharaana dia hiatrika ny fotoana tahaka ny androany ihany koa ireo police de jeu amin'ny fotoana io. Ireo rehetra ireo dia ho tanterahana ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana hisorohana ny Covid-19 hatrany. Mikarakara tolotra manokana ny videothèque sy ny Star Times ary dia ao anatin'ny izao fiatrehana ny volana vaovao ny volana Jolay izao indrindra no anatanteran'izy ireo izany amin'ny alalan'ny fividianana ny écran plat sy ny fahazoana décodeur maimaim-poana handehary warahana Saomaso ity tolotra entin'izy ireo ity. Manome tolotra goavana ho an'ny mpanjifa ny videothèque sy ny Star Times manomboka raha-pitso 4 Jolay. Izay rehetra manjifa entana ao amin'ny videothèque dia mahazo décodeur maimaim-poana avy amin'ny Star Times avokoa. Entana manomboka amin'ny 5,7 ariary. Fa manjifa an'ireto entan'ireto nareo dia afaka mahazo an'izay décodeur izay maimaim-poana. Afaka mitsitsika ny pejy video.tech. na miantso ny laharatarby 034 12 649 62. Ity zao dia anisan'ny entana azahoanareo an'izay décodeur ny Star Times maimaim-poana izay 75 000 ariary ny vidin'ity enceinte Bluetooth ity efa tsara be ny feoany efa amin'ilay tena performant indrindra dia nefa mbola mahazo décodeur maimaim-poana avy any amin'ny Star Times raha mividy décodeur fotsiny ianao mbola lafo be noho ny vidin'ity nefa raha mividy an'ity ianao dia mahazo décodeur maimaim-poana izany hoe afaka jifainao vidiny 75 000 ariary izay ihany koa no mora indrindra fa ny tena ampiasaintsika ny décodeur moa dia ny télévision zany dia ity amiko ity misy télévision 19 pouces 19 pouces amin'ny vidiny 219 000 ariary. Mampiavaka ny télé aloha no lazaiko atsika incasable izy ity ndraso aloha. Tena tsy vaky, tena incasable dia akoatran'izay efa télé mandeha 12 volt izy ity. Ho hitantsika amin'izao moa fa hita zao eto ny batterie mandefa anazy efa miala tsikelikely tsika amin'ny herinaratra tsiny izao amin'ny zarehetra izany sy ny hoe petraka any amin'ny toerana tsy misy herinaratra ihany koa. Marina fa décodeur iray isaky ny entana iray. Raha mividy entana 2 izany ny olona iray dia mahazo décodeur 2 ihany koa. Tsy izay ihany fa manao ny installation rehetra ihany koa ny Star Times ho fanampin'izany. Hatramin'izay manana ny anjarany daholo ny olona dia mbola betsaka ny stock ny Star Times. Mbola manentana ihany anareo tonga maro aty amin'ny videothèque. Dia amin'izany fanomezana izany manome décodeur izay un mois d'abonnement gratuit dia ny installation anay koa gratuite dia mbola manentana hatrany. Eny amin'ny videothèque Antanimena-trano no anaovana ny tolotra. Misokatra amin'ny 9 ora maraina ny fivarotana ka tsy mitsahatra raha tsy afapony ny mpanjifa. Izay ihany koa no mamarina ny fotoanako taminao tamin'ity androany zoma fahatelo ny volana Jolay ity ankasitrahana ianao nijeratra amin'ny farany fandaharany sampana fampalam-baovao mitohy kosa ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra mametraka ny veloma mandra-piona indray.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Luxor, le plaisir du confort. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny Legité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny Legité. Monto plus, tiamiantsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny Legité. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Legité.